Tantarako Mada. Sampona Tanala. Tantara nosoratan'i Rakotondrasoa Verohanitra. Ireto avy namehana ny tantara, Mahery Jaona, Meva, Drihetra Razakarivelo, Hery Ratovo. Niaraka tamin'i Niantso, Ali Ifaliana, Nirisoa ary Jacques. Nandray feo, Toky Rakotoarisoa. Koja ny lafiny ara-teknika, Mahery Jaona Rabariniaina. Tompon'andraikitra, Zo Nantenaina. Mpanatontosa, Meva. Vony a! Ah! Andray nga moa mifamaly e! Ahoana tompoko? Avia ianao aty! Ho avy fa mbola manokina mangazo ny kisoa. Haingana ianao e! Maika ho irahako. Vita ka! Irahan'i Dada ho aiza aho? Any aminao moa anaka le taratasy momba mari-karamako iny e? Fiche de paie? Ie, zay indrindra. Toa nalainao fa hoe nilainao tany am-pianarana izy izay raha tsy diso aho a! Aiaiaiai, maty aho. Fa ahoana e? Hay kay tsy nataoko photocopie anie ilay izy ry dada e! Ilay original no nalefako tany anaty dossier. Tena manao kinanga mihitsy nareo a! Tena ilaiko iny. Kanefa dia hiakatra anaty an'izay no saika hanirahako anao. Ho azonao ve nefa izay raha hoe alaina? Tena tsy fantatro anie ry dada e! Andraso, andraso, aleo andramako mihitsiny ka! Andraso fa alaiko any. Ka aza ilafokelina ary e! Sao tsy hahatratra ny birao hovonjena eo indray. Hilaza amin'i Neny aho dia handeha ka! Vetivety aho. Raha sendra diso hariva moa dia hatory any amin-dry Bako aho fa aza be eritreritra nareo. Ary dia ataovy mihitsy izay ahazahoanao an'izay a! Tena ilaiko anie izay ry Vony e! Eny ary e! Izay fa mandra-peo ny dada. He veloma ianao anaka dia mirary soa. Neny! Neny! Ahoana retsy a? Andeha ho any Antananarivo haka ny taratasin'i Dada. Aa, hanao inona any koa ndry ko ty ka? Efa hoe haka ny taratasy le misy amin'ny mari-karaman'i Dada hoa. Hay ve! Ah, ka dia etsy ary ndry ko mba araraotiko kely hampitondraina ny mainty ho an-dry Bako e! Ino ty any mainty ry Neny? Eshi ndry koa dia mampime ka! Hanokotrana retsy zany ah! Hay ve! Ka efa nikasa hitady olona hampitondrany an'izay mihitsy ange za io e! Hainy e, dia endraso fa tonga dia ho entiko any ihany ary raha miakatra any aho e! Humm, dia misaotra ndry mialoha. Ka andeha ampiako aloha izany neny hiady vomanga sy mangahazo, amin'izay mba malakilaky. Asa foana nanaovan'i dada anah raha mbola hitany eto aho a! Ie, tena mety izany. Ndao ary koa! Hah! Tena mba mavesatra mihitsy koa itony entan-dry Bako itony. Ampitondraina anay daholo izao vomanga sy mangahazo izao. Hum! Ity lotoko hum! Vovoka fotsiny koa moa teny an-dalana teny. Hum! Rahampitso a! Tsy maintsy ho azoko iny taratasy iny. Izany hono ka hoe Malagasy a! Mahalaza be olon-koa ka raha manan-javatra ho lazaina. Ho azo ao amin'i ramose iny ve izao iny taratasy iny? Hum! Hitako ny atao. Andeha alao metimety tsara aho, mba madio tsara dia alaiko ao aminy ao iny taratasy iny. Tsy maintsy azoko iny e! Azoko ny taratasin'i Dada iny rahampitso. Hay moa hiditra ato amin'ilay ramose anti-môla ato. Aleo manao jefijefotra kely an. Mandroso ô! Manahoana tompoko? Manahoana ndry ry mademoiselle, ahoana izy izay? Hita monsieur, vao tamin'ny alatsinainy aho nanatitra dossier teto, teto aminao teto mihitsy, tadidinao ve za? Humm, latsinainy? Fa iza tsara moa e? Ohatran'ny tsy dia tadidiko tsara. Fa misy tsy feno moa izy iny? Tsy hoe nisy tsy feno akory ilay izy ne ramose e! Fa ahoana? Ka le original ny taratasy karaman'i dadako izay mihitsy no tafiditra tao anatin'iny dossier iny nefa le izy tokony nataoko photocopie. Hay e! Ka iza hoa moa aloha ny anaranao e? Vony. Hay, ka dia atao ahoana izany? Ny dossier efa tafiditra nefa tsy azo avoaka intsony anie e! Io moa ramose a! Tena mba ilain'i dadanay anie iny e! Tsy izy manontolo anie nalaiko e! Fa mba iny taratasy tokana iny fotsiny, ataoko photocopie dia averiko aminao eo ihany. Io moa ramose, ramose anie tsara fanahy be e! Ao moa e! Ka zao ary ary Vony a! Raha omeko anao le izy an! Mba omenao tambiny kely aho. Ze may re adala fa tsy maninona ramose a! Omeko anao ze angatahanao raha mbola tratry ny heriko. Le zavatra an, tsy sarotra akory ka, ekeo fotsiny ny hiara-mitsangatsangana amiko de Zay e! Ohatra hoe amin'ny alakamisy ho avy izao. Eny re ry ramose a! Misaotra indrindra e! Tonga eo za fa aza matahotra ianao. Hum. Hum! Efa nampoiziko mihitsy ireny zavatra nitranga tao anaty birao ireny. Sadasada fihetsika iny ramose iny ka! Olona efa manambady ve no mitaona anà hiaraka hitsangantsangana? Efa azoko aloha ny taratasy fa dia andeha hataoko photocopie ity. Hum! Anaovako tetika izy ary omeko ny lesona sahaza azy koa iny. Aleo fa hitady namana aho. Hoy i Ndrina. Ndrina! Ndrina a! Ah! Vony moa? Ie, vony mihitsy. Hum, manao ahoana Vony? Manao ahoana Ndrina? Hum, ahoana izay? Ahoana hoa ry Ndrina? Ianao ve hoa mahay milalao tantara e? Tantara? Tantara tahaky ny ahoana? Hum, ohatran'ny saro-kenatra aho aloha fa. Tsy hiakatra an-dampihazo na oviana na oviana mihitsy ka! Ohatra hoe fankasiahana olona saro-piaro. Saro-piaro? Olona saro-piaro? Ie, na koa famitahana olona tsy mahay manaja tena. Tsy tena azoko. Fa iza no kendren'i Vony hamelarantsika fandrika? Mpampianatra izay. Mpampianatra? Humm, mandreraka ahy dia andeha hanaterako famerim-bola. Ohatran'ny mahafinaritra kosa izany an! Dia inona hono ny hidirako amin'izany dia inona no tokony hataoko? Izao e, miaraka amiko any am-pianarana fotsiny ianao dia miseho ho vady tena tiako sady tia ahy. Eeh! Ka rahoviana hono izany ny fotoanan'ilay fampisehoana ry Malala? Hum! Amin'ny lakamisy. Ary aza dia mandreraka fa tsy ho malalanao rahoviana rahoviana aho. Enao koa e! Mba mizatra mamerin-desona fa aza somesika e! Raikitra izany fa mitsena an-dry dia miaraka tsika. Humm, za tsy handeha maraina loatra ka. Ianao mamonjy asa ve no iarahako? Tsy aleo any an-tanàna no mifanao fotoana? Any an-tanàna? Eny ary e! Raikitra izany. Dia aiza anefa? Andraso eo am-bavahadim-pianarana aho. Amin'ny roa latsaka fefany. Amin'ny roa latsaka fefany? Ie. Rahoviana io? Amin'ny lakamisy e! Eny ary e! Hein, raikitra izany e! Ary aoka aloha hilaozako ianao ry Ndriana fa mbola ho any amin-dry bebe anay izaho io a! Eny ary e! Veloma fa amin'ny lakamisy izany ry Malala. Veloma Ndriana. Aiza ihany ary le body kely iny? Humm, ny andro ity efa alakamisy, tena mifoha izany efa midobodoboka mafy ery mihitsy, maika hita an'le sipa tanora kely iny, humm, saro-pisainana ianao, mandroso. Manahoana ramose? Hay tonga ianao, mba andraso kely letsy a! Manahoana ny fahasalamany ramose? Salama letsy a! Hanatitra an'ilay dossier-ko aho no sady mba hisaotra anao koa. Fa ianao izany anie ohatra miteny tahaka ny olona maika anie e! Andraso aho. Ary inona ny anao ry tovolahy? Miaraka aminy aho ka. Miaraka aminy? Miaraka aminy ahoana? Ah! Tsy nahalala fomba tokoa aho. Tsy nampahalalako anareo. Izy anie no vadiko e! Eny tompoko. Izy kosa letsy ny ramose a! Ramose tsara fanahy io. Fa. Faly mahalala anao ramose a! Ie, faly mahalala anao ary aho. Be rena moa ny renim-pianakaviana ramose fa dia angamba tsy omen-tsiny raha tsy haharitra hikorana eto. Mandra-pihaona ramose! Veloma nareo e! Tsy maingisaingy fotsiny ny ramose anao no lozantsika marina. Nitsirepirepy ohatran'ireny akoho voakapoka ireny. Ary andao handeha malaky fa sao dia torahan'iny amin'ny voatabia eo. Andao haingana hivoaka hatrerỳ am-bavahady fa eny vao miresaka fa ny loza koa tena fitsikoko. Nety ihany ve ilay tantara nilalaovina teo? Tena nety fa misaotra anao ry Ndriana. Ah! Fa hono hoa ry Vony a! Avadika ny tafa, avadika ny tary. Manahoana moa ny olona tojo izay niry? Sambatra izy. Ahin! Mba za hono izay olona izay. Azonao ve e? Tsy hita ho refesina angamba ny hafaliako raha izany tojo an'izany an! Ka ny avy faniry loatra ange no mampahory tena ry Ndrina e! Ka raha maniry an'i Vony olon-tiana ve aho hampahory tena ahoana moa izany? Ndry! Ary maninona ianao no ohatry ny ihomehezanao fotsiny an? Ihomehezako malakolako aho. Fa rangita hono saro-bahana e! Tsy azoko. Tsy ny fanirianao no sadasada fa za mihitsy no tsy mihevitra anao ho olon-kafa ankoatry ny hoe namana mpiara-milalao. Ka zao anie ry Vony e! Ny mpinamana ihany anefa no zary mpifankatia matetika an! Angamba! Nefa tsy izaho sy ianao mihitsy aloha e! Fa nahoana kosa hoa? Tsy afeniko anao anefa ry Vony fa elaela ihany ange izaho no nitia anao mangina e! Tsy niteny an'izany anefa aho satria nihevitra fa efa manan'olon-tiana nomenao ny fonao taloha ianao. Hum! Izany aloha tsy misy e! Izany an! Antony lehibe mihitsy izany ny tsy mampazoto an'i Vony hiaraka amiko? Ie, lehibe tokoa. Ka azonao ambara ve? Zao ry Ndriana a! Tsy tia anao aho. Izany hoe tsy afaka nihevitra anao tahaka ny olon-tiako na dia namana mahafinaritra ahy aza ianao. Tsotra izany amiko fa mety tsy hazava aminao. Orvony a! Maninona anefa no manao mangidy tsy andramana e? Fitia ve hisy andrana tsy ho loza? Tsy akanjo amidy anie ny fitiavana natao sora-baventy ry ndrina e! Ka hoe azo bikaina na oharina? Tsy izany hoe. Tsy manitsakitsaka ny hasina maha olona ve raha izany no atao? Ketsa ange no nanoharan'ny Ntaolo ny fitiavana ry Vony e! Enti-milaza izany ny ahafahanao mamindra ny tamin'ny toeran-diso tsy tokony namafazana azy amin'ny toerana iray hafa metimety aminy kokoa. Kanefa anie misy fiteny malaza hoe aza fohazina ny fitia raha mbola matory. Eh, te hiala nenina aho ry Vony a! Te hahay hampionona ny foko ny amin'ny hoe tsy fitia natosi-botanana ny ahy fa dia anjara no tsy hita nihodivirana, matoa tsy tanteraka. Izany hoe hazavao kokoa fa tena tsy hitako izay handraisana ny tianao ambara ry Ndriana a! Satriko ry Vony raha mifanerasera bebe kokoa aloha tsika e! Sitrany manam-potoana hifankalalana tsara. Ary angamba rehefa mifankahalala sy mifandray am-po dia mety ho nifankatia ihany ny amin'ny farany ko. Humm! Mampalahelo ahy ianao ry Ndriana a! Satria ahoana ry Vony? Saika nataoko hoe lehilahy tsy manan-kambo, tsy mahalala tsy tiana ka mbola misisika ihany. Nefa etsy andaniny. Etsy andaniny ry Vony. Te homeko rariny ihany fa ny fitiavana moa Eo am-boalohany tahaka ny tsy hay tohaina izay. Hein, voalazanao mihitsy. Ka dia mila fisedrana ahafantarana na hiorim-paka na halazo vetivety ilay fitiavana. Eh, ka izany ange no lazaiko anao hoa e. Saingy soritiko aminao ry Ndriana a! Inoako mihitsy ny hoe. Tsy azo tereko ho masaka tahaka ny voalobo-jaza akory ny fitiavana, ka voy ny tenanao raha kendanina sesiky ny tananao tahaka an-dRafotsy be kenda ambony manga ianao atsy ho atsy. Eny re ry Vony a! Ndeha ho heverina fa toe-javatra tsy maintsy atrehana tahaka ny endri-piainana rehetra ihany ny amin'ny fitiavana ka. Inoana fa ny saha maty ihany no mifono lambamena. Miorim-paka moa izy, arahaba soa arahaba tsara. Raha rava kosa na raoviana na raoviana izay, tsy anjara ka tsy hahasoa. Ah, tsy mbola hidina androany aho. Ka aoka hifandao aloha tsika ry Ndriana a! Sao tratra hariva eto ianao. Hein! Ka raha azoko tsara, Mbola haharitra hafiriana aty tokoa moa izany ianao io? Humm, mbola be ny zaitra mibako ka hanampy azy aho mandra-pavitan'ireo. Korana tsy ho tapitra fa ilaozako aloha ianao. Eny ary e! Mandra-peo ny vony. Veloma Ndriana a! Ein, veloma any amin-dry Bako any koa e! Ie e! Ah, Randriana, elaela izany a! Ah, Randriana. Tsy mandeha irery intsony moa nareo ka. Na nifanena tamiko aza tsy sahako natonina. Fa tsy mandeha irery intsony ahoana ry se a? Hay dia niaraka ianareo sy vonika mafenina hatrizay hatrizay le. Tsisy an'izany e! Ela ihany anefa izay mba fotoana efa nampinamana antsika izay a! Fa aza dia mba mamely mafy ry se a! Dry. Ah, fitia mbola marefo re nenay e. Hein, ary vao eo am-piandohana aza dia tandindon mifositra sahady ko. Dry, hafahafa indray izany, hafahafa mihitsy izany, marina razoko. Ka zao le izy raha i Andry a. I Vony ange lesy toa tsy rototra amiko raha ny marina e. Tsia, izany ve? Hein. Nisotra angamba se matoa mirediredy a, na lany firy. Tsy rototra izy ka miaraka matetika toy ireny nareo? Ka tsy azon'i ze ka. Misy ange letsy ny olona toa tsy zatra an'izany hoe mitory na mampiseho fitiavana izany e! Zany ve ray Andry? Eo ny hasarotan-kenatra, eo ny fomba fitezana noraisina avy amin'ny ray aman-dreny sy ny fiarahamonina. Ah, angamba tokoa. Ary raha izany moa no izy? mampaninona fa ah, tsy araka izany no ahiko ry se ry Andry a! Nareo koa tahaka ny adala rangahy tiako. Ahoana? Aleo ange lesy Randriana ny otrikafo miotrika nefa mateza firehitra toy izay e, afon'apombo midedadeda be nefa tsy hahasehatra tafitra akory e! Fitia vao mamy lolona io lesy fa aza be ahiahy. Eh, tsy fantatr'ialahy tokoa mantsy e! N'inona? N'inona no tsy fantatro? Nareo irery angaha moa no mitia eto ambonin'ny tany an? Eh, oka ka! Za ve araistohika an'se e! Ny eny ambanivohitra no atao hoe Ambohidroa, fa i Vony kosa tsy manao fitandroa zany rangaha ty a! Minoa ahy se! Ary andao hiasa rangaha fa sao tratran'ny lehibe eo manoko resaka eo ka tsy laitra ka! Ndao ary ko! Ah! Mba lalina koa ity anaty fijiko-ndry ity ka! Hein? Aiza ve ki dia tena sasany andro teto ilay zanak'olona nomenareo fotoana dia nefa nareo tsy nitranga akoriny. Olona iza izany ry Bako? Tsy fantatro izany fa angamba mba sendra teto izy dia te handainga aminareo fotsiny e! Tsy nanome fotoana olona aho androany a! Na dia hoe very tadim-poana aza ka saroka adino. Aa! Dia asa aloha ndry na very tadim-poatra na ahoana tsy fantatro mihitsy fa dia ny fantatro fotsiny dia sasany andro teto ilay olona e! Eritrereto hoe vao tamin'ny enina sasany izy vao niala teto a! Izay izy vao lasa nandeha. Iza anefa izany e? Fa misy iza ankoatra an'i Ndrina ary e! Dia ndry ity koa dia manatsafa indray tena mahasosotra anah mihitsy ka! Hay ve e! Mitonatonana koa izy. Koa raha tsy azo aho tsy hanan-katao afa-tsy ny hiandry azy ato an-trano ato. Tsy nanome fotoana ahy izany aho. Hum! Dia mba mahagaga mihitsy koa ndry izany ka! Ohatran'ireny olona tsy mba tianareo ireny mihitsy akia ilay olona dia anaovanareo toetra ohatr'izany ko! Tena mampalahelo indray ilay zanak'olona. Koa tsy nitiavin'i Bako raha nampalahelo. Tsy mampime ndry a! Tsy tiako anie izy fa misisika ihany e! Ary na natao hoe tiako aza dia hifankatia amiko isan'andro koa? Raha tsy olona tsy manan-draharaha ako, mandreraka. Aha! Fa dia tena ndriko mihitsy ve retsy ny sampona samy olona? Sa za mihitsy koa no tena misy pire mpijery? Marina moa! Efa olona roa nareo mifanjohy a! Miombona sombim-piainana a! Tena hoe tahaka anareo izao mihitsy le miaina amin'ny fahasambarana tafara-dalana e! Fa dia ny ndry indray ity ry vony no tena ohatran'ny mahagaga fa dia fahasorenana indray ny ndry ny totalin'ny zava-drehetra rehefa miandry azy. Eritrereto hoe efa ho adiny telo tato an-trano ilay olona an! Ilay olona efa tia an-dry a! Tsy azoko mihitsy fa ahoana marina e? Tsy misy fitiavana afaka hiorina eo amin'ny fangorahana ry Bako a! Efa nilaza taminy aho fa tsy tiako izy saingy mitambezy hiala nenina izy ka izao ny valiny. Hono hoa fa taiza ange vono omaly e! Amin'ny telo no rava nefa amin'ny enina sasany tsy mbola tonga tao an-trano ihany. Voatery tsy maintsy hamaly anao nga aho? Ka mba mila valiny ako. Na hoe tsy voatery hamaly aza ianao. Ahoanao inona koa nefa ze nataoko sy nalehako tany e! Dada sy Neny mandefa hipetraka rery aty aza tsy mitaky tatitra ko maika fa enao ny fe a! Eh eh, masiaka koa ianao o! Olona tia anao nge ary Vony e! Olon-tiana saingy mampahory tena no mampahory ahy. Vao afakomaly tsika nihaona. Notsenainao tany am-pianarana manko aho. Dia tonga any an-trano indray ianao omaly. Ka. Izao no lazaiko anao ry Ndrina a. Raha teny Ambodroa dia hoe nekeko ihany hoe nandalo dia nivily satria trano efatra kilometatra iray no manasaraka ny tranon-dry zokinao sy ny anay. Mety ho voadingan'ny lehilahy mahery fo mora foana izany. Fa eto an-tanàna ange ka mifanao atsimo sy avaratra mihitsy no misy antsika e! Ianao eny Ambohimahatamana, za eny Ambohimahatehonina. Tonga eto indray izao ianao nefa ny andro ity vao miposaka. Hanara-maso sa haninona? Ianao koa dia efa tsy. Fa raha ohatran'izany foana hoe feno fahateriterena izany ny fiainana rehefa hoe miaraka amin'ny olon-tiana Haa. Aoka ihany lam e! Tsy misy tsiny marina e! Ao ary fa tsy hanontany anao intsony aho e! Tsy ianao manontany ne no halako e! Fa zato ianao mihevitra ny fitiavana ifandrohizan'ny olona roa no ohatran'ny tsy teloko mihitsy. Ah! Manahoana ianao anaka? Manahoana ianao tompoko? Etsy mandrosoa za tsy izy e! Mbola lasa nirako mantsy kala kely iny. Mbola naka ravitoto vetivety fa mety efa ho avy izy ngamba izay ka! Ee, hono ary mama Voly. Tsy dia izy loatra ange no tiako hihaonana fa ianao indrindra tompoko ô! Ahay! Fa misy olana angaha eo aminareo sa? Tsy dia hoe olana lehibe akory e! Ay! Saingy eo ihany ny fitenin-drazana hoe tsy ny tany no fady fa ny vavam-bahoaka. Raha ho ahy manokana dia efa nanao ny fisehoana ara-pomba aho fa ivony tranga mihemotra toa lelon-jazako. Tsy hitako re izay hanaovana azy ry mama Mivony a! Tsy hoe momba an-janako aloha za ry Indrina fa ny fanambadiana anie ka tsy kilalaon-jaza ka hirotorotoana ho rava vetivety e! Indraindray koa nge ry Ndrina mahatsara zavatra ny hoe mifanerasera tsotra fotsiny tsotr'izao e! Dia mifankahalala tsara koa nareo amin'izay. Kanefa anie ry Neny ilaina ihany ny fahavitan'ny fombafomba sasantsasany ahafahan'ny olon-droa mifampitondra amim-pahamendrehana eo anivon'ny fiaraha-monina e! Raha vita izao ny fisehoana dia mety azoko atao ny mifehy amin'ny voany anoloan'ny fihetsehany mety tsy ho voatandrina ka manala baraka. Fa maninona anao nefa vony e? Tsy hitako mihitsy izay tokony hanomezanao tsiny azy. Tsy aleonao ve vantanina ny resaka ry Ndrina? Eh, eny ary fa dia ho ambarako e! Mifanerasera izahay, izany hoe miaraka e! Nefa dia mbola ndry ihany vony manjohy zatovolahy hitam-po hitam-pirenena. Sao lahy ka diso lalana ity ianao ry Ndrina. Ahoana ry Neny? Ka namany hatry ny ela ange ireny e! Ary dia diso fantatrao tsara izany satria ankizy niomdalao ireny. Nareo moa izany e! Hum, ka dia hoe ambaranao fa ho naman-dratsy ve ankehitriny? Hum. Dia ny izao dia tadidio fa tsy hanaovana sorona ny fahafahan'ny tena tsy akory ny hirosoana amin'ny fiainam-pifankatiavana ry Ndrina a! Eh, reko fa hoe atao famofoana hono ny cousin anareo, dia ho any izany izao ndry? Sady anisan'ny mpanomana sakafo aho no anisan'ny nasaina handihy ka tsy ho any? Eh, dia iza izany izao no iarahanao any? Fianakaviana no tafaray ka mbola hitady an'iza iarahana aho? Eh, ohatran'ny tsisy dikany aminao mihitsy izany zako. Alim-pandihizana no atrehanao. Nefa dia tsy misy fampiharana kely akoriny amin'izay mety hatao ve? Fifampiarahana amin'ny inona moa ry Ndrina? Ny akanjo sy kiraro entiko amin'ny mariage ve? Fetim-pianakaviana no alehako fa tsy alim-pandihizan'olon-tsotra. Ary asa raha olona nasaina ianao? Tongava fa tsy izaho no tompon-draharaha ka ho afaka hanasa anao any amin'ny tranon'olona any. Samy fantatrao rahateo i Hery anadahiko na i Zo fofombadiny. Tsy hiantso anao amin'ny anarany manokana izy? Raha tsy izany, aza be ahiahy fa tsy handeha irery aho raha izao. Izao ry Ndriana a! Ary efa niresaka ihany ianao ka hotohizako e! Satria reko tamin'i Neny fa maniniahy ianao amin'ny olona ifaneraserako. Hein? Angaha niteny an'izany neninareo? Ie, maninona anao moa izy ireny e? Ary ny fiarahako aminao dia tsy anananao zo hifehy ahy. Vehivavy mahay mitondra tena aho. Tsy ianao no hampianatra ahy. Dada sy Neny no efa nahavita ny adidiny talohanao. Zay! Ka za ange tsy nikasa hanafintohana anao ry Vony e! Nihevitra fotsiny ange aho fa mety ny hanaovana izay fomba tokony hatao mba ho fanajako anao eo anivon'ny fiaraha-monina ry Vony e! Aoka hifarana any aloha izany resaka izany. Aza adino fotsiny fa tsy saribakoly aho ka ho fihininao mandrakariva eo. Ndry, miaraka amintsika angaha ndry ny aky ry Vony? A! Aa! Tsy nanome fotoana azy aho ka! Fa maninona? Ka jereo ndry nge e! Ohatran'iza manko ry hitako akodomira any ndry a! Sa ve za no diso? Ka raha tsy hiaraka amintsika moa izany izy, tsy hitako izay tokony hataony eny. Any Mahitsy ange kay ka lalana mandeha mianatsimo e! Kanefa izy io ohatran'ny vonona handeha hianavaratra izany. Asany tokoa marina fa tsy fantatro e! Tsy ho hita eo tokoa ve? Tsy aleon'i Bako anontaniana? Fa inona ny ataonao eto? Ndrina manao ndrina! Ary harivariva ange ianao izany e! Fa ndeha ho aiza ianao? Hiaraka aminareo aho ka! An? Ehe! Nasain'i Hery Zonga ianao? Ha! Tena hafana izany ny korana raha izany ko! Izany hoe tsy hoe nasaina aloha an! Tsy nasaina aho fa. Fa ahoana fotsiny? Aa! Tsy tiako ny handehanan'ny voany irery any dia izay no nankanesako aty e! Aa! Ehe! Niresaka ihany izay fa izany hoe tsisy hevitra tapaka dia tonga amin'ny hoe tsy miteny tsy manaiky izy. Andray! Hay moa vomangan'olona daholo izany izahay sy ry Andry tafaraka aminy eto a! Mba lalina koa izany a! Eii aza manao an'io re ry Bako a! Namana ange ry Randrina ireny vao ka tsy hoe atao hampiavonavona anareo e! Ary dia mandrosoa aloha fa reto koa ny sasany mifampitaona. Ary vono hoa ohatran'ny tsy miteniteny e! Ka tsy efa maro moa reto ianareo no mikorana eto? Teny ve ifandrombahana? Andana re ry tovovavy misolakanjo fa lany fotoana eto fotsiny tsika, nareo manko be kenokenona izay ihany rehefa miomana, malakilakia e! Ndao ry vomangan'olona a! Araho sao lasa ingahy Besola eo, mahatahotra aho marina. Ry Vony a! Efa tapa-bolana ange tsika no tsy nihaona e! Azonao an-tsaina ve ny mitebiteby aminà ihany? Indrindra rehefa tsapako fa indraindray dia inianao atao mihitsy ny mitifidify anà. Efa mba niteny anao anie aho e, fa tsy ninoanao e! Aza mampahory tena mamisavisa izay tsy hiseho akory hoa taminao. Lanonam-pianakaviana no niarahantsika farany. Saiky anadahako sy ny rahavaviko no tafaraka tamiko tao sy hoe niresaka tamiko tao koa, nefa dia mbola nahitana fomba atahorana ihany. Rehefa tsy niresahako maritraritra ary dia nandeha nitomany tany an-tokotany mihitsy aza ny niafarany. Tahaka ny dia efa fara fahoriana ery ireny. Ka ny hiaraka aminao ange no nokasaiko nefa ianao dia ohatran'ny tsy rototra tamiko akory e! Indroa na intelo fotsiny isika no niara-nandihy dia nilaozanao nilentika tany an-dakozia tany aho. Fa moa tsy efa nolazaiko anao fa hikarakara sakafo ny tena niantsoan'i Hery sy Zo ahy? Eny e, iny aloha efa navaly le. Fa nahoana kosa ho'a no dia niaraka tamin'ny zatovolahy hijery baolina ianao tamin'ny lahady nefa dia tsy nety hiaraka tamiko raha notaomiko e? Izay ianao korahiny ery rehefa i Simon no iarahanao nefa zara raha nahitany teny nony niaraka tamiko. Hum. Miala an'Ankatso dia Ambodepony tsika izao ry Ndriana. Enao no nahita ahy sa olona nitantara taminao? Za zao no nahita anareo. Tovolahy nanao blouson mavomavo iny no nekinanao sady zay enao mitsikitsiky fatratra ery. Enao no nahita fa nijery baolina tamin'ny lahady? Ary fantatrao tsara ny olona niarahako? Ee, Simon no niarahanao e, fantatro tsara. Hum, ary saro-pisainana izy izany. Izy indry miandry bus sy mikopakopaka tsiky ry. Hiandry? Hiandry io? Aza fitahanao ary vony e. Efa nanadikadina anao aho an. Enao nanamafy fa fantatrao tsara izay niarahako. Azoko an-tsaina fa olona no nilaza taminao satria ry Tovo nifanena taminay. Izy mirahalahy avy nifampiarahaba taminay. Ianao nanamafy ka anontanio izy fa. Anontaniana inona? Variana lahy nareo ka za efa nanisa toerana aza saika tsy tazanareo a! Ess, vazivazy ny volo letsy tsy ho any a! Hody angaha ingahy? Hody tokoa! Fa inona aloha le fanontaniana e? Tsy mandry ny saiko a! Ka hoe loza hoa fa tratran'ny nampiaraka hono a! Teny ampijerevana baolina tamin'ny lahady iny e! Hum! Ka ny tsy hitako izy, nefa isika niaraka? Tsy Andry no niaraka tamiko e! I Andry ve tsy ho fantany? Raha Simon no nahita ny niankinako. Tovolahy manao blouson mavomavo le nitsikiako. Misangy ve nareo reto e? Ty blouson anaovako ty ihany no nanaovako tamin'iny alahady iny ko ary tsy olon-kafa no niaraka tamiko fa i Vony ihany. Asa, tsy fantatrareo angaha Randriana fa za anie no antsoin'ny sasany hoe Simon eny Ambodroa e! Ramahandry Simon manko no anarako dia samy manana ny mahazatra azy ny olona. Afarako ange Bako e! Sao sendra mandalondalo eto Ndriana iny an! Ilazao izy fa nidina any Toamasina nanao stage ka tsy fantatra izay hiverenako. Hay, fa ahoana akia? Fa misy olana angaha ny aminareo? Tsy hoe misy olana fa nisaraka mihitsy izay ka. An! Izany? Efa telo taona niarahana ve kay nareo vao hisaraka indray? Tena mifanipaka amin'ny zavatra izay niheverako azy mihitsy izany zavatra tenenin-dry izany an! Nahoana moa? Ala nenina anie ry Bako nitalahoan-dRina hiaraka tamiko e! Ary angamba na za koa aza mba mihevitra ny tsy hahita afa-tsy ny be tamin'ny toetra tsara nananany matoa niaritra toa izay fa rehefa natotaly dia mahasoa anay kokoa no nisaraka e! Tsy niaraka intsony. Zany ve akia? Dia hono an! Dia mbola tsy fantany akory izany izany fanapahan-kevitry ndry izany akia fony e! Tsy mbola nihaona aloha izay e! Tsy te hifanjetra amin'ny rahateo aho ka aleo mipirina. Ah! Tsapako tsara izany zavatra izany fa tena alohalika ny ranombary matoa ndry ry Vony nanapa-kevitra ohatr'izao an! Satria mantsy. Efa reko sisio ange fa hoe nihaona tamin'i dadatoany nareo nidinidinika momba ny raharaha e! Nentina hampitaka tokoa aho raha indray maka izay fa angaha tsy afa-baraka hoy Bako e! Leaka efa namariparitra ny amin'izay enti-manatanteraka ny raharahanay any amin'ny fianakaviany nefa za tsy fantany na hanaiky hanambady azy na tsia. Izany ve kia? Hum tena lalina izany a! Dia inona hono izany ity nambaran-dry taminy raha izany? Inona nambaran-dry tamin'ny zareo? Tsy sitrako ny raharaha entim-pahamaizana nefa hiantoka ny fiainana manontolo tsy hita fototra akory ka rehefa dify ny andro fampakarana malaza sy manetriketrika dia anjaran'ny mpivady vao ny laozan'ny rehetra ny mitakidy trano. Aha! Dia raha izany akia Dia nanao ahoana tokoa izany ny tohiny? Zao fisarahana zao ka inona indray? Ahoana hoa Raiandry? Efa mba nihaona tamin'i Vony moa se tato ho ato? Ny tsika teo mianadahy le niara-nody indray mandeha ery aho no nahita azy farany fa maninona? Eh! Hatramin'iny koa manko no niandrasako ze fotoana omeny ahy hoe hifampidinihana iny. Eh! Nefa ange raha teny amin-dry Bako aho dia nilazany fa tsy eto mihitsy Vony e! Lasa nanao stage tokoa ve izy e? Asa aloha fa tsy fantatro e! Ny henokenoko dia hoe andeha izy ka! Sehako ange manahirana e! Manahirana? Ny amin'ny ahoana izay? Aza misorona letsy a! Ny amin'ity hasarotam-piaro fa inona indray e! Sady efa nampitandrina aho no mbola nananatra satria tsy olo-manaiky fehezina tsy amin'ny antony sy tsy itokiana tahaka ireny ange raha i Vony e! Aim-bery foana ny ahy. Nefa tia anareo. Eh, maninona raha i Andry e? Sady me mahino tahaka an'ireny le voavy-donam-pahoriana ireny. Eh, dia tsy tsapan'i Vony tokoa manko ny fitiavako azy a! Hum. Efa mba tanteraka ela ange ny fanambadianay raha niankina tamin'ny safidiko Ray Andry e! Za anadahiny aza lesy efa nanenjehanareo azy ka ho hita ze hoe iainana raha zany. Fatratra aloha iny e! Nampime nefa nahasosotra ihany koa. Eh ka za ve letsy nahita a! Tsy rense manko ny firesak'i Tovo. Ka maninona anefa raha mba mamakafaka anefa aloha vao mamatrapatratra ny vono tahaka an'ireny e? Eny e, marina aloha izany e! Eh an! Ravinkazo nanitsana iny ry Andry a! Ny sisa no ampanindriana. Amin'ny fotoana hafa hanorenan'ny sefo ity angaha fa raha hivony. Sambo tanala efa very izy ka tsy ho hitan'ny seho hotehiriziny intsony. Re nareo teo. Sampona Tanala. Tantara nosoratan'i Rakotondrasoa Verohanitra. Ireto avy namehana ny tantara, Mahery Jaona, Meva, Drihetra Razakarivelo, Hery Ratovo. Niaraka tamin'i Ny Antso, Falihy Ifaliana, Nirisoa Jacques. Nandray feo, Toky Rakotoarisoa. Koja ny lafiny ara-teknika, Maherijaona Rabariniaina. Tompon'andraikitra, Zo Nantenaina. Mpanatontosa, Meva.